Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Voasoratra fa tsy tokony hanana lolompo amin'izay iray firenena aminao. Araka ny ao amin'ny Levitikosy toko faha 19 andininy faha 18 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Aza mamaly ratsy na manao lolompo amin'izay iray firenena aminao, fa tiava ny namanao tahaka ny tenanao, Izaho no Jehovah. Tsy tokony hifankahala, araka ny ao amin'ny Levitikosy toko faha 19 andininy faha 17 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Aza mankahala ny rahalahinao amin'ny fonao, Mananara dia mananara ny namanao mba tsy hahazoanao heloka noho ny aminy. Indrindra indrindra mihevitra ny handatsa-drà. Araka ny ao amin'ny Levitikosy toko faha-19 andininy faha-16, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Aza mandehandeha manaratsy eo amin'ny firenenao, aza mitsangana handatsaka ny ràn'ny namanao, izao no Jehovah. Hay hevitra avy amin'Andriamanitra ny hoe hafa ny fihavanana malagasy. Vavaka isika, Ray ô! Raiso an-tanana ny firenenay. Aoka Ianao no hialoha lalana manoloana ny hoavin'ny firenenay. Ampihavano amin'ny fombanao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!